Atolotra anareo anio. Ianao sy ny ankohonanao. Tantara indray miseho nosoratan'i Julien Randrianarisoa Haja. Ireo hamelona ny tantara, Clotilde. Guy ary ny mpanoratra. Mandray feo. Julien. Fa nahoana dia ohatran'izao ny fiainako e? Fa nahoana? O re razako any am-pasana ô! Alaivo ahy re e! Alaivo ahy e! Aza ampitondraina ny mangidy toy izao aho, tsy zakako izao! Mafy ka! Mafy amiko izao e! Aleoko maty! Aleoko mihitsy maty fa te ho faty aho e! Izay intsony moa no ianteherako? Ny rain-janako tsy hita izay nalehiny, nandositra adidy. Ny zanako indray ity, jiolahimboton'olona, mpangalatra, mpidoroka, mpifoka, mpamono olona. Fa nahoana dia zakaiko izany rehetra izany e? Ary moa ve tena misy izany Andriamanitra izany e? Mihaino ve izany e? Manampy ny malahelo? Manoro ny rera-tsaina sy ny kivy? Mila anao aho raha misy ianao. Ilaiko ianao satria mpamitaka sy mpandainga ary mpihatsaravelatsihy daholo ange raha ny olombelona e! Raha misy mahazo ny tena vao mainka faly izy. Tsy hita akory izay fanampiany fa fisainy any aman'olona indray aza ianao. Tsindriny indray aza fa lavo. Hitsakitsahany fa tsy maharaka azy intsony. Ampio aho e! Ampio aho Andriamanitra ô! Ianao sisa no azoko ianteherana. Hatramin'izay dia sarotra amiko ny mino fa misy Ianao. Androany tsy haiko fa te hiantso Anao aho. Henoy aho e! Henoy aho! Henoy aho e! Ndry, fa toa mijohy tsy ankijanona ny ranomasoko. Lasa toa mangovitra sy mangoritsina ny vatako. Mientanentana be izany any anatin'ny foko any izany, ary ny saiko toa ohatry ny mamorona fifaliana mihalevona ny ady saina. Fa inona ny anton'izao e? Izany ve ny fisian'Andriamanitra e? Toa ohatry ny te hifaly be izany aho. An! Sao dia manofy kosa raha e? Humm. Tsy manofy velively mihitsy aho ka. Dray! Tiako ianao Andriamanitro ô! Ndry! Hatramin'izay naha olona ahy an, izay vao nivoaka ny vavako izany teny izany, tena babo ny foko. Eny e, na tsy hitan'ny masoko aza ianao an, dia mino aho fa Ianao no anton'izao fifaliako tampoka izao Andriamanitro ô. Antenaiko fa tsy handalo ihany izao hafaliako izao fa hitoetra satria misy Ianao. Toa lasa mahay mivavaka re aho zany e! Izao e! Tapahako ny hevitro manomboka androany fa tsy hifokafoka intsony ireny sigara ireny intsony aho, tsy hisotrosotro toaka ireny intsony koa aho, tsy hampiditra lehilahy sakaiza kely intsony ato an-trano ato koa aho. Tapahako hatreo ihany koa ny fifankatiavako amin'i Razamba. Ary tsy hanokonoko an'ireny loto miaraka amin'ireo vehivavy sakaiza manody ireo intsony koa aho. Misaotra anao Andriamanitra. Ampio ahy amin'ireo zava-dratsy ialako ireo. Dia tena Andriamanitra tokoa ve aloha no nahatonga ahy hanao an'izao e? Hum. Dia ahoana izao ny vavan'ny manodidina fa tsy naman-dry zareo intsony aho? Ee, inona koa moa ny iraharahako an'izay izy ireo eo e? Ka izy ireo koa angaha moa no miantoka ny fiainako? Ohatra ny dia hitako re ity razamba tahaka ny soson'ny tampon-drano e! Raha hoe mahare fa hoe tsy hifankatia aminy intsony aho e! Hum hum! Lalina ity fanapahan-kevitro tampoka ity an! Sa izany ilay antsoin'ny kristianina hoe nihiratra ny masom-panahiko? Hay! Ndeha hoe hamakimaky baiboly e! Dry, fa za angaha moa manana? Oay! Manana kosa aloha fa andraso ka! Humm tsy eto. Andraso hoe avadibadika. Salamo faharoa andininy fahafito. Hilaza zava-boatendry aho. Jehovah nilaza tamiko hoe, Zanako ianao. Izaho no niteraka anao androany. Oay! Tsy fifandrifian-javatra izao fa tena misy Andriamanitra! Avy Aminy mihitsy izao fifaliako izao. Avy Aminy izao rehetra izao. Zanany aho. Izy no niteraka ahy androany. Any indray izany hafaliako e! Herinandro androany izay no nanekeko an'Andriamanitra ho Mpanjakan'ny fiainako. Tena reko misy fifaliana, fitsaharana, fanantenana mitsimoka izany ato anatiko ato izany. Eny fa na dia manoloana an'ity idiran-janako ity aza aho. Ary ireto namako lasa mankahala ahy e! Nefa ange izaho vao mainka ohatry ny hoe miezaka ny hitia azy ireo e! Hum! Tsy tiako kosa aloha ny foto-pisainana izany hoe rehefa tonga zanak'Andriamanitra dia tsy mahazo minamana amin'ireto namana teo aloha intsony e! Na izany aza, tsy hanao ny toetra ratsiny intsony kosa aloha e! Ny tena mampiasa ny lohako koa dia ity, dia mbola hihinana ny hanina na mbola hampiasa ny vola omen-dRanto zanako avy aho e! Izay tena efa hita izao fa vola azo tamin'ny halatra. Nefa inona kosa moa no hohaniko raha ohatra ka tsy hihinana aho? Inona no hihetsehina raha tsy handray ny vola avy aminy? Lalina izany. Hum. Aleo mihitsy dia tsy mihinana tsotr'izao e. Tsy hamela ahy ho noana mihitsy akory Andriamanitra ka. Ndry. Fa an, iza koa izany e? Ohatra. Ho avy re anaka fa aza manao ohatran'izao ianao e, sao vaky eo io varavarana io e! Ho avy aho e! Efa niditra ianao an, efa tafiditra, ary aza mitabataba ianao fa sao dia manaitra ny mpiara-monina eto indray koa ka. Orin-dranto a! Fa inona daholo ireto zavatra entinao ireto anaka? Zeo izy ireo e! Netinety ny tsena ramama a! Sendra ny olona tsy mba malina dia tonga dia vitaiko matavy e! Ok izay anaka ity halatralatra ataonao ity a! Sina koa tsy fika mody manga ny zamany ity e! Ohatran'izao ve rangaha rehefa hoe mody ny bandy a! Tena falifaly ery nareo a! Velona ny fanontaniana hoe inona indray azo nentina ho an'i Mama zao chocolat sa gateau se inona se inona e! Henoy fotsiny aloha a! Henoy aho no namelezako azy. Nivoaka tao anatin'ny taxi le madama be an! Dia naka ny entany tao anatin'ny malle tao zany izy sy le chauffeur. Tsikatso ny poketra mba mipetraka teo amin'ny tableau an'le ratozy. Tonga dia natoky ny azafady hoa. Niantso vonjy izy avy eo. Dia nomezako sady hoy aho hoe, vonjeo amin'ny ahoana ireny an-tsaiko any ity ny an'asa ramama fa ianao koa ohatran'ny tsy. Ranto a! Ataovy farany androany anaka fa mahatahotra ny amin'ny fiainanao ny ahy e! Aza hozonina izany, aza hozonina izany za nga bandy ramama fa tsy inona koa ary izany ataonareo izany e! Tsy ndreto, reto rangahy ny saosy haingana ianao a! Misy 700 mille ireny a, ampianao an'ity herinandro ity izany e! Hum! Ok re amin'izao anaka ô! Tsy handray indray Aza aho. midongy ramama a! Indro, ampiako 50 mille, ampy izay e! Mbola be koa anie ramama ny ilako vola e! Ah, tsy izany mantsy anaka fa izao e! Jamba taloha fa nahiratra kosa ankehitriny. Tsy handray izay vola azonao tamin'ny tsy marina izany intsony aho anaka na dia hoe tsy hihinan-kanina mihitsy aza ka! Tsy handray aho. Sangisangy ve izany sa tena izy e? Tsy manao sangisangy aminao velively mihitsy anaka a! Fa ny marina mihitsy ary izao ihany koa ny teniko aminao. Tsy mankasitraka io halatralatra izay ataonao intsony aho. Matahotra anaka ô, matahotra aho. O ramama a! Inona ary no natahoranao e? Inona no natahoranao? Matoa ange misy mahalala izao resako izao an, dia iray amintsika ihany no mipatataka e! Tsy hoe izany ange e! Fa tsy sitrapon'Andriamanitra anie izao mangalatra izao Ranto. Hatramin'ny oviana njay ary ity ramama ity no matahotra an'Andriamanitra e? O Ranto a! Zao e, areto aty koa angaha ny volako rehefa tsy mila tandremo mangatangataka aty amiko tsony fa mahazo mpamarary Mbola manana patsa kely njay mahanjy mantsy ianao zao ka eo anao no ohatran'ny bebe vavy eo. Tena tsy manana mihitsy aho, tsy manana Ranto a! Na dia hoe ariary aza, nefa aleoko tsy manana toy izay hihinana ny alahelon'ny hafa. Zay zany e, tapitra e! Aza miteny betsaka tsony ianao ato e! Azao ato e! Sao dia tsy tianao kosa ary le miara mipetraka amiko mihitsy no tsy tianao tsony e! Aleo ato angaha andeha fa tsy. Hay, nahoana re no tsy ho tiako anaka ny miara mipetraka aminao fa ianao koa. Asako, njay maseza, njay mpangalatra. Aleo ato angaha andeha, aleo andeha. Aa, mijanona ianao e! Mijanona hoa! Ho aiza amin'ity andro alim-be ity ary ianao anaka ô? Mijanona ianao! Tssy! Zao e! Ka zao no izy ary e! Ny ahoana? Ajanony koa aho ty sermon-nareo ty dia tsy handeha aho e! Eny ary ry anako ô! Mifona aminao aho raha toa ka dia nahatezitra anao ny teniko teo. Hono aza mama, Hum? dia tena lasa mpivavaka be izany izao ianao an? Tsy haiko ny filaza azy fa ny azoko ambara aminao dia ny hoe lasa matahotra an'Andriamanitra aho. Dia ahoana izany ny amin'ilay rangahy ankizinareo iny e? Efa nifaranako mihitsy ny fiarahako aminy anako ô. Tssy! Dia ahoana ary izany? Tssy! Dia ahoana ahoana koa re izany e? Fa tsy tokony ho faly ary ve ianao io e? Tssy! Dia tsy hanao an'izany intsony mihitsy ve izany mamy e? Tsy hanao an'izany intsony mihitsy aho anaka. Kozarako aza afaka ko. Tssy! Tena tsy nampoiziko indray iny rangahako. Tssy! Dia ahoana indray izao? Hum! Fa inona ihany ary ity ahoana ahoana anao lava ity e? Inona no dikan'izany e? Hein? Tsy izany mantsy fa misy rangahy be izay any a! Maninona? Anti-môly izay ilay izy! E ka maninona izany? Be vola be mihitsy an'izany Ramama a! Saika hoe ataoko a izay hanjonoan'i mama azy! Ndry! Dia tsy miaraka dia tonga izany dia tena Tsy mahavita miaraka nareo! an'izany intsony aho e! Tsy mahavita an'izany intsony aho! Efa lasa ny zavatra taloha hoy ny baiboly. Efa olom-baovao aho zao. Za injay ty ny lalina ko. Nefa ny niketiko de hoe rehefa mifankatia elaela nareo an de tantarain'i mama daholo zany ny ohatran'ny hetaheta nao an-tranony e, sy ny mombamomba azy rehetra rehetra. De anjarako ny sisa e. Ho avy aho miangavy sy ny alina. Miangavy anao aho anaka a. Atsaharo izany fiainan-dratsinao izany a! Izany fisainanao tsy misy ilana azy izany, atsaharo! Eny e! Rehefa tsy ianao koa ianao vitanay foana io e! Hitady olona hiaraka amiko. Ny saika ampanaovako azy amin'i mama mantsy dia hoe raha vazo mitovy aminy ve rangahy dia hita rano ô! Aa! Efa io misarona tsara io koa ny varinao e! Alao aloha handeha hatosika aho. Tssss! Adrenao koa ra mama tsy andraso angaha aloha mandrebireby tsy hisy resahana fa angaha tsy novonoiko io radio io ô! Teneno anao a! Hum lalina mihitsy ity ataon'ity zaza ity ka! Marina an! Tssss! Za tsy te hahazo anao radio radio. Fa ianao ve hihinan-kanina sa tsy hihinana e? Efa mifonosy koa ny varinao an! Za. Tsy mahinana an'io ahy e! Efa voky tany amin'ny restaurant aho. Tonga niaraka dia aloha atody e! Lasa! Mahatsiravina koa izany e! Ary inona ary ny ohatran'ny nampiova tampoka an'i Rabovy teo e? Dia misy tokoa ary ve izany Andriamanitra lazainy izany? Angano rangahy izany e! Raha izao anefa no tena fandehany an, ohatran'ny hanahirana ihany ny hiara-monina amin'ny ato. Ssss, eo tsika mahita izy ozy le fitenenana rangahy. Loha-doza e! Andriamanitro ô, misaotra Anao indray aho noho ny amin'ny fiahianao ny fiainako androany. Misaotra Anao aho Fanahy Masina noho ny fitarihinao. Mametraka ity alina mangina ity eo an-tananao indray aho. Mifona ho an'i Ranto aho. Mamelà ny helony Ianao Andriamanitro ô. Kasiho amin'ny Fanahy Masina izy mba hahatsapany fa tsy ny sitraponao ny zavatra ataony. Amin'ny anaranao mahavonjy no anaovako izany vavaka izany. Amen. Tena eto mihitsy, eto mihitsy ny rangahy le tohizana notenenin'ilay ramatoa hoe mahatazana tanteraka ny ao an-tranony retraretra. Aleo akako toerana etsy amin-dry takotakona etsy mihitsy aloha hitoliako tsara izay tena ao anatiny. Aleo tena hikisanako kely mihitsy ny rangahy. Aa, sahy, eto, eto, eto. Aa, eny e, ingahy ray mihitsiny io e, le anti-môla mihitsiny io. Aa, efa miomankoman'ny atory izy izany. Iny efa lasa, ho aiza ary izany? Ha! Hay lasa ao amin'le efitra ao amin'ny efitra ilany fotsiny. Ao amin'le misy an'le volana zany? Hehe, miala tsiny aminao aloha ry ingahy Raivo fa tena ho entiko kely ny fanananao sy ny volanao fa efa ela no nananao an'ireo. Ny anao aza moa ny volanao ohatran'ny tsy ampiasainao fa atangorongonao ao am-bato ao fotsiny ve rangahy? Hay, iny ingahy Raivo fa namono jiro a! Hay ela androany! He, ary firy moa izao? Aish! Amin'ny 11 sy sasany, aleo manana amin'izay ny tetika retsaretsa fa vita elah ry ngahy zay ny androany. Aleo rangahy tonga any ity tena avy aty amin'ity lalantsara ity no hitsikoko moramora an'ingahy raiky. Aa! Zay! Zay eo! Humm! Tonga amin'izay aho. Aleo moramora ihany. Aleo moramora ihany amin'izay rangahy. Aleo mihitsy an, tonga any dia tena ohatran'ny tena ho vohaiko moramora kely fotsiny ity varavarana ity. Toko mora farany sy mora. Tena maneno ihany lanja tena chargeko ihany an. Zay. Aleo arehitro kely amin'izay ity jiro ity. Zay. Zay mihitsy. Oay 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 izany entana ato. Oay izany entana. Alaiko daholo ze zakako rehetra rehetra ato, avy eo a fa zao fotsiny ny paika aloha, tena oadray, aty amin'ny efitr'ilana aty zany ingahy rainy, hum, tssy mandroaka miadana fotsiny avy eo e, aleo amin'izay aloha tonga any de tena hidirako ao amin'izay le ingahy io moramora ihany fa sao de manaitra, zay. Ty varavarana ty sisa aleo vohaiko mora ihany. Io eny fa tena matory be ny adala ah! Mila mitandrina ihany, mila mitandrina. Zay! Aleo arehitro amin'izay ny jirony. Ah! Aleo fa ho tsikoiko io. Mora, mora, mora. ianao radada! Aza mihetsika ianao ah! Zao e! Voay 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 fotsiny vola haingana ianao! Hum! Basy ty an-tanako ty tsy mihetsika ianao ah! Tsy mihetsika tsy mihetsika ianao ah! Aiza ny vola? Aia atsy amin'ny efitra ilany atsy io tondrotsonjonao io! Andao ary tsika ho ao e! Haingana ianao rangahy! Tsatsako ianao androany rangahy fa tsy tonga dia voay ny varavarana e! Ianao mamono io ô! Zay! Oay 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 zany izy e! Vola zany rangaha! Ha! Misaotra anao aho radada! Misaotra be da be anao fa azoko reto ô! Koa satria moa ianao no nandrehatra an'io jiro io ah, hitanao ny tarehiko, za tsy nanery anao, ka dia miala tsiny aminao aho fa tsy maintsy taperiko ny andronao e! Taperiko ny aminao e! Zao no izy! Tsy ho tifiriko amin'ity basy ity ianao an, satria kilalao ity fa tsy tena izy. Fa ity antsy lava lela ity kosa no tsy maintsy hamitako anao ity. Aa! Ary sametsika ianao radada fa inona anao rangaha? Herinandro izay no nivoaka tamin'ny gazety fa maty tsy ra-drano ilay mpanankarena teny Ampasampito, novonoin'ny jiolahy izay tsy hita popoka hatramin'izao. Nefa dia ato an-tranoko. Hum. Dia io matory mivalapatra eo am-pandriana io reraky ny asa ratsiny. Ah. Inona re no ataoko e? Dia ho mety ve ny hoe amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra ahy, ny hanafina jiolahy izay nahafaty olona ato an-tranoko? Dia tsy hilazalaza amin'ny manam-pahefana? Raha hilaza amin'ny polisy indray, zanaky ny tena zao ty izy. Ianao ihany no hivezivezy etsy sy eroa amin'io. Tena lalina mihitsy ity ka. Jesosy o! Efa nanampy ahy ihany hatramin'izay ary inoako fa mbola hanampy ahy hatrany Ianao. Aleo aloha hamitamita ireto zaitran'olona ireto fa mainka aterina koa izy ireto sitrany aiko. Ny zavatra tena mahafaly ahy aloha an, dia ity izaho lasa nahay niafy niaritra ny tsy fananam-bola. Taloha mantsy efa zatra mikirakira ny sy milalao ireo vola halatra. Na dia tsy manana aza aho izao dia faly foana satria mahatandrina ny tenin'Andriamanitra. Lasa misy fifaliana sy fitsaharana izany ato anatiko ato. Humm, aleo mihitsy aloha hanjaitra ka. Ô ry mama! Ndry! Ô ry mama! Ahoana izay anaka ô? Ahoana izay e? Zao e! Ity ve ohatrany hoe mba misy vola kely dia mba ataovy tsaratsara ao ny kaly fa tena reraka be mihitsiny anie za zany e! Miala tsiny aminao aho anaka a! Fa tsy handray iny volanao iny mihitsy satria fantatro ange e! Azonao tamin'ny tsary indray anie izy iny e! Raha toa moa ka hoe te hihinana sakafo tsaratsara ianao dia tsy maninona fa hividianako akoho kely ianao, misy vola kely ihany mantsy ato amiko ato. Tsôzy fotsiny zangah ny marina fa efa tsy tia anay intsony ianao a! Ary izany nge no ohatran'ny hoe antony tsy handraisanao ny volako intsony e! Tsy hoe tsy tia anao aho anaka fa ny volanao mihitsy no tsy tiako. Ilay toetra ratsinao mihitsy no tena tsy tiako, tsy tiako mihitsy anaka. Tsy mety aminay kristianina anaka no hihinana ny alahelon'olona. Aza mihatsara velatsihy ry mama a! Andray! Sa hoe ianao tsy mitovy amin'ireny kristianina maro be ireny fotsiny? Fa, fa maninona ny kristianina maro be anaka? Fetsifetsy ny kristianina amin'izao fotoana izao mbola mitovy asa aminay ihany e! Mbola mangalatra! Ohatran'ny tena mbola misandosandoka, misoloky, mitsetsitra ny hafa. Ny an'ny sasany aza mody hoe hifampitsiditsidika any an-tokantranony any, mifampahery e! Nefa ny entan'olona any an-tranony neny ohatran'ny tena tsididitiny e! Andray! An! Vao mihontsika mody hoe hivavaka tsika tonga any dia lasa ito entiny daholo izay sarobidy retraretra. Ary firifiry ihany kristiana ohatran'ny tena miasa birao a, mpiasam-panjakana moa na privé no tsy manjay tsolotra e! Ohatran'ny tsy mety manao zava-tsolona mihitsiny izy. Lazainy fa tsy ampy ny dossier anao hoe, tsisy mpanao sonia hoe, hoy aho hoe, sy ny sisa sy ny sisa. Nefa vao tsoloranao vola kely fotsiny izy, vita eny eo ihany ny zava-tsoa. Ny loza koa anie amin'izany dia mba misy baiboly nefa amin'izany eo ambony latabatriny. Lasa ohatran'ny zesta fotsiny ilay izy ramama a! Humm, ny hafa izany ry Ndranto fa tsy izaho mihitsy an! Amiko dia lehibe loatra ilay tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo, aoka izy hiala amin'ny ratsy fanaony. Ny ahy aleoko tonga dia mibaribary toy izay mpiatsara velatsihy e! Mpangalatsa azy mama ary mpangalatsa mandrakizay ho mpangalatsa foana. Nefa dia tsoriko aminao anako fa misy farany avokoa anie ny zava-drehetra e! Izao rehetra hitan'ny masonao izao dia hifarana avokoa. Hifarana amin'ny fiverenan'ny Tompo izany. Ary na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hisy farany koa izao asa ratsinao izao. Tadidio tsara izay, tsy maintsy hisy farany ny asa ratsinao. Ary izao koa, aza adinoinao mihitsy ny fiafarany dia hiafara amin'ny ratsy na iray ianao ho tratra dia ho vonoin'ny olona na ianao ho any am-ponja mandrapahafatinao. Zay amin'izay ianao tsy mifaniriana loza anao rangahy fa tsy. Tsy maniry loza velively ho anao aho fa ny tenin'Andriamanitra no manambara an'izany anako. Izay afafin'ny olona no hojinjainy, izay mamafy rivotra dia hijinja tadio. Teniko aminao anaka dia tsotra fotsiny. Mibebaha ianao, manatona an'Andriamanitra, mitsahara ary aoka izay ny fanao ratsy. Ianao ry mama aza be resaka eo ianao a! Ny ataon'iza ihany anefa no mahatonga anay hanao an'izao e! Ny ataonareo ray aman-dreny ihany rangaha, ry dadabe rangaha hatramin'izao tsy hita izay alehany. Nitsoaka adidy fotsiny. Aa, azy sy Andriamanitra izany fa tsy ianao mihitsy no tokony hitsara an! Aza adinonao koa ry mama fa manana antoka amiko ianao a! Noho ny amin'izao ataoko izao manana antoka ianao. Aa! Ianao no nanazatra tamin'ny fitiavam-bola, loto, rami, sy ireo karazan-doka isan-karazany ireny e! Ny fisotroana, ny fidorohana etsy andaniny. Ny azo vaniko lakana anie ny tany nanindriny no tsara e! Mifona aminao anaka. Efa zavatra lasa ange izany e! Efa tsy manao an'izany intsony aho amin'izao fotoana. Ifonako aminao ireny rehetra ireny, ireny tsy fahaizana nitaiza anao ireny anaka. Izao efa hitako ny lalantsara ka hizorako, ary azoko ny famonjena ka hotanako. Ary tiako hotezaina amin'izany koa ianao izao anaka, araka ny tenin'Andriamanitra hoe, Mandehana ka mba manaova toy izany koa. Shh! Humm aza mivadibadika ohatran'izany ry mama a! Tsy mivadika mihitsy izany anako. Nenay ny lala-masaka hatramin'izay ihany nenay nizoranay. Tamin'ny hazo vasarotra ny mila e! Izao no ambarako aminao anaka a! Tsy misy olona izay hoe tsy maditra na izay tsy manota fa rehefa tonga saina izy dia miova. Ary izay no tena tian'Andriamanitra. Teneniny rahateo moa izany, raha misy mpanota iray hozy miova fo ka mibebaka dia misy fifaliana be any an-danitra any. Tssy, tsy ho azonao amin'izany aho e! Ary raha mbola tianao kosa angaha ny ohatran'ny hoe hipetrahako ato aho, dia aza mifanasa atidoza intsony e! Fa samia mipetraka amin'izay eritreretiny fotsiny koa e! Izay hahasoa ny fiainany eritreretiny. Ka zanako kosa ange ianao anako, azoko tenenina ange ianao e! Hay fantatrao ihany fa zanakao aho, ka naninona ary no tsy nataonao ny adidinao tamiko e! Zatsinay anie mba hianatra e! Ny hitovy amin'ny zana-bahoaka rehetrarehetra. Aiza ve rangaha ko zay indray no lasa mamelona anareo hatramin'izay hatramin'izay tsy. Oka re izay anako, oka izay! Efa olom-baovao aho izao mantsy aminao. Vonona hanefa izay tsy efako taminao hatrizay aho, eny fa na dia hoe hihatra amin'ny aiko aza izany. Tara loatra izany rangaha tsy. Tongotra mby an-daka ny anay ary totonjo ny vokonay efa mihomakamely. Tsy afeniko anao aho, tsoriko aminao fa eny Ankadinjamamy eny misy mpanakarena be ho tafihana izay rahalina e! Mifona aminao ry anako ô! Lelafiko hoe faladianao e! Aza manao an'izany ianao e! Aoka ry anako ô! Aoka re! Ssss e! Mitsangana ianao e! Mitsangana ianao fa aza miadaladala eo e! Ary eo ianao rangahy Andriana fa ohatran'ny maika andany mandetika ah! Ssss lasa angamba be tsy haiko morona! Jesosy ô! Apetrako aminao ny fiainan'ny zanako iny. Jereo manokana izy Jesosy o. Mamelà ny helony ianao. Mamindrà fo aminy. Aza avela hahatanteraka izany fikasan-dratsiny izany izy Jesosy o. Aza avela handatsaka ain'olona intsony izy e. Misaotra Ray o. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Zay! Efa eto am-baravarana amin'izay aho. Aleo alefako amin'izay ity entina mampatory ity tonga dia vitaiko aminy amin'ity mpanankarena be eto Ankadindramamy ity. Zay! Aiza moa ilay gazety teo hoe hovakiko? Ity eto. Dia mba inona indray aloha izany izao no lazainy ato anatiny ato e? Andraso e! Maty notafihan'ny jiolahy ilay ramatoa bevohoka teny Ankadiramamy. Ny vadiny kosa dia naratra mafy any amin'ny hopitaly. Mbola sarotra ny havelomany. Anitra ilay Jesosy ô! Inona re ity e? Dia io mihitsy anie izany ilay voalazan'i Rado tamiko. Dia mbola izy ihany koa izany no nahavita izao heloka bevava izao? Fa inona mihitsy re no ataoko e? Sa re ho lazaiko eo amin'ny manam-pahefana e? Aa! Ary toa matahotra anie za izany e! Ka matahotra inona anefa e? Matahotra ny hovonoin'i Ranto ve? Hum! Tsy hahamenatra azy mihitsy anie ny hamono ahy e! Olona efa mamon-drongony iny! Tsy hilaza anefa, tsy mety izany eo anatrehan'Andriamanitra sady hitombo ihany ny olona ho fatiny. Jesosy ô! Ampio ahy inona re no ataoko e? Ee, ity mihitsy ilay trano natoron'ilay olona teo fa tranon'ilay olona norobain-dranto ka. Aleo ho teneniko amin'ilay rangahy vadin'ilay ramatoa maty iny mihitsy fa ny zanako no nahavita ireny asa ratsy teo amin'ny fiainany ireny ka. Aiza ka efa am-bolana aho tsy nahita toa noho ny amin'izany foana izao. Aleo tonga dia ho dondoniko ny varavarana fa ato foana hono ilay rangahy satria lasa kilemaina izy vokatry ny vono nataon-dRanto azy. Androany no fotoana nolazain'ny kaomisera fa hisamborana an'i Ranto ato an-trano. Mba tsotra aloha ilay rangahy e! Zara tsy novonoiny koa ary ilay tonga tany an-tranony teo iny. Nefa moa inona koa moa no vitany eo? Ny tenany aza iny toa mila tsy ho zakany. Humm. Aleo aloha ampirimpiriny ireto zaitran'olona ireto fa tsy ho vita vetivety mihitsy ireto akory ka. Aha. Hay ve ka matory ato an'efitra ato ity Ndranto ity e! Zao dia zao ihany aho dia handeha hiantso ny kaomisera ka. Ity izaho moa dia hoe hanolotra ny zanako ho any am-ponjako. Any. Tsy zakan'ny saina amin'ny maha olombelona izany nefa raha te hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy maintsy manao an'izany aho. Marina fa tsy misy ao anatin'ny Baiboly hoe raha mangalatra sy mamono olona ny zanakao dia atolory manam-pahefana. Fa amin'ny maha kristianina ahy dia tsy tafatombina amin'izany mihitsy kosa aloha e. Ee, tsy hisy hampanenina ahy mihitsy ity ka lasa aho. Mandrosoa ianareo kaomisera. Moramora fa ao izy, ao mihitsy izy. Ndry, ary fa inona ity ataon'ny kaomisera sy ireto polisy dimilahy ireto e? Kaomisera a! Aza vonoinareo ny zanako fa sambory fotsiny izy e! Handray ny valin'asany, sambory izy handray ny valin'asa fa aza vonoinareo izy e! Eh! Dia tena tsy sady am-ponja sisa. Tray! Kely vola antsay ve angaha no dikako tena tsy laitra mihitsy. Ty izy ty koa moa tsisy hoe taona no alana fa tena manjaba-faty ve rangaha dia higadra foana? Sady zay njay aty akefa eh! Nenina tsy ao aloha tokoa fa aoriana e! Tahak'izay ihany mba nihaino an'ireny anatsimamy ireny e! Na dia hoe tsy hivavaka aza. Tena nanenina ahy e! Nanenina ahy tena neniko zangaha! Neniko e! Aiza zao ny volako nefa toa ohatran'ny tsy nahafaka ahy akory. Ny heriko dia tena ohatran'ny miha manalavitra ahy zany. Ary iza? Iza? Iza ho ahy no afaka hanavotra ahy? Iza no tena afaka hamonjy ahy? Iza? Iza? Ary ahoana ry any no tena ohatran'ny hoe voasambotra e? Ahoana no nahavoasambotra ahy? Sady izay indray ve rangahy tena tonga dia eo am-patoriana no tratra? Tsy mba afaka nanavotra aina kely akory. Na i Mama aza tsy nampilaza ahy. Sa noteren'ny kaomisera izy? Ahoana no tratra fotsiny izany e? Tssy! Ahoana e? Sa iza ary no tena tssy! Sa izany no farany? Amin'ilay tonga amin'ilay antsoin'i Mamy ity hoe misy farany? Fay aho! Tena fay aho! Ah! Mangingina mahafinaritra kosa aloha raha aty Antsiafaha aty e! Aizako, teny Antanimora tabataba lalandava. Nahavoa ihany aloha ny asa taty e! Saikama tamin'ny voalohany nefa hay tena tsara rivotra be ohatran'izany izy ity, sady ny asa maivamaivana, ny karama nefa mba nisondrotra kely. Hisy ohatr'izany indray ve? Humm. Ndry! Fa maninona koa ry bandy mitokoka etsy ambany tamboho itsy? Ary sao dia mitady hitsoaka? Nefa ry zalahy naman-dry itsy anie ohatran'ny miasa tsara ery daholo e! Marina toa henjana indray aty izany fa tsy araka ny namisavisako azy. Aa! Za nga mahagaga fa aty amin'ny rain-dahiniko. Aleo aloha atonina haingana fa sao dia mitady ho ratsy. Ary aleo. Fa maninona eo lahy? Oay! Miranto! Ny zanako marina! Etsy ho fihiniko ialahy leroa! Hitako ihany ny zanako e! Tsy mialà ianao rangahy fa tsy tsy zanakao izany an rangahy fa tsy zanakao amin'ny ahoana Rabodeka fa mialà ianao! Zanako letsy ialahy! Za no Ra-Jules rainilahy ary Rose ny renilahy. Tsy zanakao izany aho rangahy! Efa maty rangahy ny raiko ô! Tsy maty izany aho letsy a! Laingan-drenilahy fotsiny izany! Andraso! Andraso e! Zalahy ty! Ty! Ty ny sarin'lah ty! Zahako io mitrotro an'lah io ary ty tandra kely ty eto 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 amin'ny voto ambanin'ny mason'lah io ah! Io! Io no nahafantarako an'lah teo! Zanako letsy elah! Henoy tsara fa tantaraiko an'lah fofo ny marina e! Tsy ho eto ary ny anganonganonao Rabodeka! Fony vao roa taona elah dia niady za sy ny renin'lah! Tratra niaraka tamina tovovavy iray izay mantsy aho dia nisafoaka izy lesy e! Fa eny Rabodeka aloha le sipa e! Aah aah. Sorry fotsiny marina Rabodeka fa za anie tsy haninona anao e! Lazao hoe ankiziko le izy e! Olon-tiako lesy le izy a! Zay anie hoa! Nitenitenenin'ny ren'lah mafy aho teo amason'ilay kala dia Mba niseho koa ny ambo maha ambom-pon-dehilahy resy e! Ka dia iny aho no lasa ary nanaraka an'ilay kala. Tsy nody tany intsony aho nony avy eo. Tamin'izay izahay dia mbola nipetraka teny Ampasampito. Ary na dia niady tamin-drenilahy aza aho dia mbola teo ihany ny fitiavako an'lah lesy e! Tena hoa ve dia naninona no narianao e? Tsy nieritreritra hanary an'lah velively aho fa Indroa aho no naka an'lah tany amin-drenin'lah fa tsy nomeny. Fa hono hoa, aiza ary zao no tena misy an'ilay sipanao e? Efa maty izy anaka. Nitoe-jaza izy dia nisy zanako tao an-kibony. Tsy haiko izay nahazo azy fa mbola tsy te-hiteraka hono izy dia nalany ny zanako e! Ary dia nanaraka hatramin'ny ainy. Sao dia mba ianao kosa aza no nampirisika azy hanao an'izany toetra mamoa faty izany e? Marina fa jiolahimboto aho fa tsy mankasitraka an'izany fanalan-jaza izany aho. Tsy nampirisika azy mihitsy aho fa hevitra efa masaky ny azy e. Ndranto a! Vonona ny hahan'lah letsy aho. Ny hamelona an'lah ary hanefa ny adidy tsy vitako hatramin'izay lesy e. Inona zao moa no ilako an'izany e? Ny fiainako anie efa vita e! Efa zao ny farany, tsy miala an'izany intsony aho. Tara loatra e! Tssy! Vao tsy mantsaka eo vao hoe hoy aho hoy eo. Tssy! Mifona letsy e! Rano raraka tsy azo raofina intsony ireny. Fa amin'izao dia tsy ho be resaka amin'lah intsony aho fa ny bainga voavadika no porofon'ny asa e! Zao mihitsy ary ry dada, raha mba hoe tena tia ahy ianao ary dia ho hitako eo izany fitiavanao ahy. Aa, tsy izany hoe vonona ny hanonitra ny vitanao izany e! Aleo aho hitsoaka eto. Aza tsangatsanganana na etsotsoana mpiambina afo fa aleo handeha any tonga dia andeha amin'ny fomba ofisialy e! Ndry! Toa tsy miteny anie ianao e! Tsy tia an'izay rangahy ianao izany e! Vava fotsiny kay le izy tsy. Zao ary e! Ho fitiavako an'lah de andao. Haingana lah fa sao de misy mahita eo e! Izany ve mbo fitiavanao ahy dada a! De nitsoahako eto fa tsy ny handraranao ahy tsy hanao an'izany e! Fantatrao tsara mantsy fa raha hitsoaka eto aho de tsy ho lasa lavitra akory de ho tratra ary ho tifirina tsisy aky. Ah, ka raha zay moa ny angatahan'lah lesy ataoko ahoana? Ny azo avy eo koa ary anie mbola ho tantara be mihitsy e! Tena mety hanahirana. Ka zao nge e, aoka hilentika ao an-dohanao tsara ry dada a! Fa vokatry ny nataonao sy mama ihany no nahatonga ahy ho ety am-ponja ety izao. Marina fa tena tsy naniraka hangalatra nareo e! Fa vokatry ny fahabangana teo amin'ny tokantranontsika no nahatonga anao an'izao. Zay anie olona zaza tokony mbola hoe ho beazin-dray aman-dreny e! Zay indray ve rangahy no lasa mamelona? Ary tadidio fa i fitsara fitsaram-panambadiana io mihitsy no manimba ny hoavin'ilay ankizy. Ny anareo ray aman-dreny foana no ohatran'ny hitanareo fa ny zanaka ve rangahy mody nareo tsy hita fotsiny tsy tia teninareo rangahy fa tsy. Ravinkazo nanitsy anie no haka amin'ny sisany tsy atao tsony e. Manome toky an'lah fa vonona ny hanaja an'lah sy ny renin'lah ary raha toa ka mbola sitraky renin'lah koa zany. Ary aza matahotra ialahy fa ho lazaiko amin-dry zalahy mpiambina eto ihany fa zanako ialahy. Amin'izay dia tsisy sahy hampijaly an'lah. Sady jereo koa ry zalahy fa ohatran'ny mijerijery ety anie ry zareo izany e! Hitako ihany lah ny zanako mantsy. Hita ihany fa ohatran'ny tonga eo amin'ny tontolo mampisarahana vao hifankahita e! Dia mihevitra ve ianao ry dada fa mahita fifaliana amin'izao fahitana ahy aty am-ponja izao e? Mangataka aminao anaka, aza velivelesina intsony ahy e! Fa ny fara-teniko aminao dia tsotra, hiezaka ny hanafaka anao. Za koa anie mba olombelona ihany ka mety solafaka e! Fa ohatran'izao mahazo ny seza eo ihany no nahazo ahako. Olombelona vonon-kiova ahy. Ok zay dada, tsy hitako ze ambara e! Atoky ampy ihany tena zao fitiavanao ahy zao e! Misaotra anaka. Andriamanitro ô, aza avela hanenina amin'ny nataoko aho. Malahelo an-dranto aho. Tsaroako Ray le zanaka adala noraisin'le rainy foana izy rehefa niverina. Jesosy ô, tsy ho very izay tsy ho zanakao iny na dia hoe maditra aza. Tompo ô, amin'ny maha olombelona dia tsy hivoaka ny fonja mandra-pahafatiny intsony izy, nefa tsy takatry ny saina ny fitondranao. Omeo hery sy tanjaka izy ary fahasalamana. Vangio amin'ny Fanahy Masina izy hahafantarany fa mbola tsy vita hatreo ny fiainany fa manana tsara lavitra omanina ho azy ianao. Angatahako Fanahy Masina ho ateraka indray izy eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Iza ary izany olona mitady an-dRanto izany? Andraso eo jereko. Raosy! Ra Jules! Mifona aminao ary vady malalako a! Tsy androa tsy antelo intsony e! Raha toa ka mbola sitrakao ny hitia ahy. Vokatry ny hadalako no nahatonga ny zanako voatana ety am-ponja toy izao. Raozy a! Ahoana izay? Vonona hanonitra ny tsefako aho. Hanaja anao raha toa ka mbola sitrakao re. Andriamanitro o! Izao ve ny fandaharanao? Sitrakao ve ny mbola hitiavako an-dRajules e? Dia hiverina amin'ny tokantrano maso ve aho? Fa toa tsy mahateny ianao Raozy e! Manaiky izany matoa tsy miteny e! Fa hono hoa Rajules, dia tena vokatry ny fonao tokoa ve izany teny ambaranao amiko rehetra izany? Tena vato am-poko daholo izany e! Ary mbola ampiako ihany koa fa tsy mijaly mihitsy ny zanakitsika eto fa kolokoloiko sy arovako mafy e! Izao no izy Rajules a! Na izahay ihany koa aza nanota ihany dia navelan'Andriamanitra mamela anao aho. Misaotra Raozy a! Izaho ihany izao anie no mamela anao fa. Efa namela ihany koa Ndranto fa aza matahotra ny amin'izany ianao e! Eny e! Misaotra ny Tompo izany. Fa ny aminao sy Andriamanitra kosa mbola tsy vita ange e! Mibebaha ianao Aminy mba hamonoany ny fahotanao. Ka zavatra tsy fanaoko anie izany Raozy e! Zavatra tsy haiko izany! Tsotra ny avaliko anao e! Misy Andriamanitra ary nahita Azy aho. Izao no ataonao an! Ekeo ny fahadisoanao ary mifonà Aminy. Mitenena tsotra aminy hoe, Ray ô, efa nanota taminao sy ny vady aman-janako aho, ka mangataka famelan-keloka avy aminao. Ary dia atolory azy ny fiainanao. Lehibe sy mahery izy ary velona, satria raha tsy izy, tsy nihaona toy izao isika telomianaka. Raha tsy izy ihany koa, tsy namela ny fahadisoanao aho. Ary raha tsy izy ihany koa dia tsy nitia anao intsony aho. Misaotra anao Andriamanitra. Mifona aminao aho namela ny heloko. Tena tia ahy tokoa ve ianao ry Raozy? Mbola vonona hitia ahy ve ianao? Mampihomehy ahy ity fifonanao haitraitranao ity ra Jules a! Noho ny hoe izaho mbola vonona ny hitia anao ve no nahatonga anao hoe hifona amin'Andriamanitra e? Tena tsy tazanao ity fitiavany sy fahagagana nasehony ity an! Marina fa hoe taty Tsiafahy isika, amiko izany dia fitiavan'Andriamanitra. Ok re, ok izay e! Ity no tena zava-dehibe ho lazaiko aminao ihany koa Ra-Jules. Vonona ny hitia sy hanambady anao aho raha toa ka tsy ho tokantrano maso intsony no iarahantsika fa hisoratra ara-panjakana sy ho tsofin'ny mpanompon'Andriamanitra rano ny tokantranontsika. Manaiky an'izany aho e! Ary tena vonona ny hiova ry malalako a! Hita mihitsy ary ramatoa mifanihina amin'i dada eo ambavahady io. Mpandainga daholo zangah ny olombelona. Aiza ity tenin'i dada hoe vonona ny hanaja anareo mianaka e! Hanao izay mahafaly ahy e! Tssy! Izao ve ny hoe hahafaly ahy? Hoheveriny mantsy fa tsy hitako izy eo. Ary aiza angaha tonga dia ho alaiko baraka eo imason'ny vehivavy mihitsy e! Tsy aleoko rangaha tonga dia ho vitaiko mihitsy ny aminy e! Efa samy higaja mandra-pahafaty ihany e! Io ihany koa ny fototry ny fiainako ohatran'izao e! Aleo ho entiko ity vy be hidim-baravarana ity a! Tonga dia ho velesiko amin'io mihitsy rangaha fa tsy lasa e! Dia nifankahita ihany lahy tsika Rozy? Andao amin'izay ianao entiko any amin'ny sombiny antsika e! Sady efa tia manatona ity koa isika. Izy ve ity lasa matavitavy ity Rasul? Izy mihitsy io ka! Andray! Ny zanako tokoa! Indranto! Andray! Mama! Ndranto ô! Toa tonga aty ianao? Eny anaka. Tena tia ahy tokoa ianao ry mama a! Tena tia ahy ianao. Ka manahoana ianao anaka ô? Manahoana ny fiainanao taty e? Izao e! Maivana ihany satria azo ovan'i dada e! Mama! Hitako ilay raiko ary tena niova tokoa. Aleo asiako kosa angaha ty hidim-baravarana saika hivelesako azy ty e! An? Fa naninona anaka no saika hovelesinao tamin'iny? Andraso ary ohatran'ny tantaraiko anareo vetivety e! Zao angaha no ndeha ataontsika raha sitrakinareo mianaka? Eny hoa. Maninona moa raha hoe manorim-ponenana aty mihitsy e? Ato am-ponja izany no tiako tenenina. Hiezaka hilaza amin'ny lehibe any Antananarivo aho an, dia tsy karamaina ianao izany ry Malala fa mipetra-potsiny aty. Tena tiako be mihitsy izany ry izy mivady e! Amin'izay aho ohatran'ny tsy migadra satria eo anilan'ny ray aman-dreny eh! Nefa ve ny fitondram-panjakana ve hanaiky an'izany e? Raha miasa Andriamanitra tsisy mahasakana azy mihitsy anako a! Tiako koa aloha ilay izy e! Amin'izay ihany koa aho mba manao asa fampaherezana ireto voafonja efa tena mamoy fo ireto. Rehefa tsy mahita fiadanana ihany mantsy izy ety amin'ny fiainana ety an-tany dia Tokony ho ampahafantarina azy fa ny fiadanana omen'i Jesosy Kristy no tena fiainana. Dia tena tonga mpivavaka be mihitsy marina ny mama hum! Sady tonga hatraty mihitsy koa. Hatrany am-paran'ny tany aza anaka raha azoko atao. Tena nareo ireo moa izany no tena hoe ray aman-dreniko niteraka ahy a! Boribory ny tany leroa a! Ase! Tena lalina izany tsangah! Vita soamatsara ny fizoram-panambadiana an'i Dada sy Mama. Lalina izany e! Tena henjana izany fitondran'Andriamanitra izany hozy Neny e! Miaiky ahy ankehitriny fa tena misy ilay Andriamanitra e! Ary tena vonona ny hanompo Azy ihany koa aho. Ah! Ndeha hanantona an'i Neny aho dia ambarako amin'i Neny izany faniriako izany e! Sady hanontaniako ny tokony ho ataoko ihany koa e! Tsy mbola nahatsiaro sambatra ohatran'izany aho teo amin'ny fiainako a! Hafa tokoa aloha ilay miaraka amin'Andriamanitra e! Midera ny fahendren'i Raozy aho. Dia noho ny fiarahany amin'Andriamanitra ihany no nahatonga azy ho toy izao. Andriamanitra ô, omeo fahendrena tahaka ny azy koa aho. Misaotra anao Jesosy fa voavonjy izaho sy ny ankohonako. Fifaliana foana ny miaraka aminao. Hay na dia aty am-ponja aza dia afaka mifaly ny olona rehefa manana anao an! Tsy nanenenako ny nanolorako ny fiainako anao. Manana anjara tamin'ny famonjen'i Jesosy Kristy ny ankohonako, fa ny tsy fantatro hoe manao ahoana ny. Ianao sy ny ankohonanao. Tantara indray miseho nosoratan'i Julien Randrianarisoa Haja. Ireo namelona ny tantara, Clotilde. Guy ary ny mpanoratra. Nandray feo. Julien.